Maro fanafiana izana azo ireo mpizahantany tato ato raha ny fantatra tsy amin'ny faritra amin'ny lalana miazo ny tsingim-bemara. Ny fandrindrana ny sisitanina ny gestion limitrofe no tena nataova indohan-draharaha tamin'ny atrikasa niarahan'ny faritra Menabe sy Melaka raha nambaran'ireo avy eo amin'ny gendarmerie. Efa misy ny fepetra noraisina amin'izay lafiny tsy fandriam-pahalemana izay ihany raha ny fanazavana. Inona ny fepetra raisina raha ohatra ka misy izay trangana tsy fandriam-pahalemana izay? De fa niarahanay rehetrarehetra tao zany zay zavatra zay, zany hoe gestion limitrofe zany eo. De ankoatran'izay moa zany misy opération iarahana koa zany eo, io moa zany ponctuel, fa ankoatran'izay zany tsy hoisy tsony zany zao tranga hoe misy zavatra miseho a de hoe any Melaka io na any Menabe io a, fa iarahana migere le izy a, zay zany nijerena teo a. Mba hisy ny fandriam-pahalemana indrindra eo amin'ny lafin'ny fizahantany no nanaovana izao atrikasa sy izao fidinany fotiny izao raha ny fanazavany taleparitry ny fizahantany aty Menabe. Ty fotiny région Menabe sy Melaka tatiabe koa baka nijery ny paikady iarahana hisiany fandrindrana amin'ny fandriam-pahalemana amin'ny lafiny rehetra zay indrindrandrindra tena voankasoko tao ny lafin'ny fizahantany a. Ko antenaina fa hisovoaka tsara le satria samy navitsika na andray anjara daholo na nytandro filaminana ny Melaka na ny Menabe a, samy hitady vaholona ampaharitra an'izay fandriam-pahalemana ho an'ny fizahantany aty amin'ny région izy. Nisy noho izany ny atrikasa niarahan'ny faritry Menabe sy Melaka tamin'ny Bekobaka izay nandinihana ny fiaraha-miasan'ny faritra ary nofaranana tamin'ny fanaovatsonia izany. Manoloana ireo trangana tsy fandriam-pahalemana maro taty amin'ny faritry Menabe, indrindra ny firambany tao Malaimbandy, ny fanakanan-dalana ary ny fangalaran'omby dia tonga ny hiraky ny commandement ny gendarmerie pirenena izay notarian'ny general Rakotobe Christian. Entitra ny teniny tsy hijerena tavan'olona intsony ny famongorana ny ratsy ary nivoaka ny baiko amaizina ireo olon-dratsy. Hofanana ihany koa ireo karadava rehetra mba hamongorana ny alatr'omby raha ny fanazavana. Misy tokoa ny entiny tsy fandriam-pahalemana zay miseho amin'ny endrika maro isan-karazany hita ato anatin'ny faritry Menabe. Eo anatrehan'izany dia nisy délégation zay nitaritiny andriamatoa prime ministre tonga tatỳ Menabe nanadihady nijery ny zava-misy ka namoahana baiko mazava dia mazava ny mba hamahana olana ny hanampihenany vahoaka ka hitondana an'izany fandriam-pahalemana zany eo amin'ny antonony ahafahan'ny olona miaina. Dia tonga aty mitondra hanometanana, mitondra ny element avy eo amin'ny force d'intervention ny gendarmerie nationale, mitondra ny element izay avy eo amin'ny groupement ny sécurité intérieure avy any Sakara. Hoentina aty hanometanana, hoentina aty hifanampy, hoentina aty hamaha olana mba hahafahany vahoaka tokoa ato anatin'ity faritra aty miaina tahaka an'ireo vahoaka any anatin'ny faritra hafa. Ia, misy tokoa ny ady zay tao amin'ny halatr'omby ary tompona andraikitra manokana amin'izany ny mpiaradia amina eto eo anivon'ny fibekoana ny gendarmeria ka misy fomba fiasa eto amintsika eto izay samy fantatra antsika ny fampiasana ny karadava izay endrika anankiray manamora ny fangalarana ary manasarotra ny fisakanana ny halatra. Izay no nahatonga ny fanambarana teo hoe tsy azo oekena intsony ny fampiarana an'izany karadava zany, andao isika mianakavy, andao isika rehetra mba hanaraka ny ara-dalàna mba hifanometanana ahafahantsika miaro an'izany ara-dalàna zany. Mba hiadivana amin'ny asan-dahalo dia tokony hiara-miasa ireo mpitondra rehetra sy ny vahoaka raha ny voalaza. Tokony hisy ny fandraisana andraikitra ny tsirairay ary tokony ho endrika vaovao no hita eny amin'ny fiarahamonina. Nizotra soamantsara ny fanadinana andra na CEPE tato amin'ny sisiko Morondava ny alakamisy lasa teo. Nizotra ara-dalàna avokoa izany fanadinana izany ary maro ireo toerana nanatanterahana izany ato amin'ny sisiko Morondava araka ny fanazavana. Marina tokoa zay fa nitanterahina amin'ny alakamisy moa ny fanadinana andra na CEPE eto amin'ny sisiko Morondava. Maromaro moa ny centre de tri. Ia, ny tenako sepotsisiko mihitsy moa zany milaza eto zao ho an'ny ray aman-dreny ato amin'ny sisiko Morondava zay mananjanaka hanala fanadinana. Aza manana hiahy nareo fa tsy maintsy tanteraka io fanadinam-panjakana io raha eto amintsika ny sisiko Morondava. Dia mba manentana anareo hanara-maso ny zanakitsika
refanao fanadinana da mba mila terina amin'izay tsy matahotra le zaza. Ny 24 aogositra izao ny daty hanaovana ny fanadinana CEPE raha ny fanazavana ary tsy mihemitra ny fanadinana mpanjakana araka ny voalazan'ny ministra ny fampianarana. Sarotra ny fahazoan-drano madio amin'ny komuny Malaimbandy. 2 kilometatra miala ny tanàna no angalany ireo mponina ao ny rano ivelomanaizy ireo raha ny fanazavana ary amin'ireny rano no angalana izany. Mifoha amin'ny roa maraina izy ireo maka izany rano izany ary misy mividy 300 ariary isaky ny bidon ny mponina ao raha ny fanazavana. Mifoha amin'ny roa zany anay masaka ty dia administre anay zao nay fotsiny miverina anay nyndroany matsaka ty. Dia misy mividy zay koa zao an-tanàna? Raha mividy zao koa no bidon? Telonjato, efajato, arakaraka zay. Misy manao antolaka an'izay? Zay mihitsy nary tena fivelomana olona Malaimbandy eo resaka rano to. Dia ino ny hetahetanareo manoloana zay? Tsy hoe fahasarotan-drano zay? Pompy mila atao matanjaka, pompy io matsy ampy pompy ny Malaimbandy. Manoloana izany fahasarotany rano izany dia ny paompy matanjaka no angatahina ireto mponina ireto. Tombony lehibe ho an'ny fampianarana ny zanak'itoliara ny fanampiana isan-taona entin'ny Fondation Steny amin'ireo sekoly rehetra eto tampitanàna ny Toliara. Samy mahazo fampirosiana avokoa na ireo mpitantana ny sekoly, ireo mpampianatra, ny ray aman-dreny fa indrindra ny mpianatra ka miatsara hatrany ny vokam-panadinana isan-taona. Isan'ireo sekoly nigoka tombontsoa avy amin'ny Fondation Steny ny sekoly Père Barreto Toliara nisaotra ny ezaka vitan'ireo mpampianatra sy ny ray aman-dreny ihany koa ny tenany nandritra ny lanonana famoahana ny andehan'ny Le Maestria ao amin'ny sekoly Père Barreto Toliara. Raisinay ampanetsetena ny karakara ny kolokolo ary hanabe an'ireto zanak'itsika ireto. Manaraka izany dia tsy hainay tsy sotra manokana ho antsika ray aman-dreny izay ny kolokolo ny tezy an'ireto zaza ireto. Ho antsika mpampianatra te hisotra anareo manokana aho tamin'ny adidy nampianarana an'ireto anankireto. Misy raha kelikely baka mianaanareo reo, 20 gony zany dia jaza raiky manana moyenne note farana ambony indrindra dia alefako hitsangatsangana a New York. Tsy raha nisy dia zao e tato amin'ity ekôly ity no nivoany zany zaza zany tompo lasy tompoko vavy. Tao anatin'izay zavatra zay a tsy nijanona aho e mbola nijery zaza izay hoe tokony voalohany koa izy fa noho ny zavatra kely tao amin'ny fiaina zany hoe inona ny tsy nahavoalohana nitady an'io zaza io aho. Fa mbo tato amin'ity ekôly ity ihany koa le zaza anankiray izay nokaroanay ka nomenay borsa io zaza io e mandraky ny ainany dia ny Fondation Citeny miantoka ny ekolazin'ny rehetra. Raha tafavoaka ireto zaza reto misy eo amin'ny 200 latsaka ireto dia ho lasa fahazavany Toliara ary ho fanasin'ny tany tompo lasy tompoko vavy. Mampirisika ny mpianatra rehetra tsy hankanavaka ny filohan'ny Fondation Steny mba hilofo tsara amin'ny fianarana satria dia misokatra ho an'ny mpanala fanadinana rehetra tsy hankanavaka indray ireo loka ireo amin'ity taona ity. Lamesa ho fangatam-pitahiana sy ho fanomezana tso-drano ireo mpianatra anala fanadinana rehetra no nanomboana ny famoanany ny andehan'ny 150 Le Maestria tao amin'ny sekoly Père Barreto Toliara ny zoma lasa teo. Nanafatrafatra sy ny tso-drano azy ireo ny ray mpiahy sy ny renim-piahy nandritra ny lanonana. Fiaraha-misakafo sy fiaraha-mikorana no namaranana ny lanonana. Mazaka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny tsy famarinana hatrany an-tampony ka hatreny fotony. Mianao anatin'ny tsy famarinana lalina ny vahoaka malagasy izay antony mahatonga ny disadisa ara-politika sy ara-tsosialy miseho amin'izao hoy ny Amide Lacroix. Ny endrim-pitantanana eto amin'ny firenena mihitsy no tsy manaraka ny tokony ho izy.
izany indrindra no natonga ny Amidy Lacroix namoaka ny gazety boky manokana makasika ny marina rehetra tsy navoaka tao amin'ny gazety iray teto amin'ny firenena tamin'ny andron'ny revolisiona teto Madagasikara. Endrim-pitantanana eto Madagasikara mihitsy tsy manaraka ny marina araka ny rariny sinitsiny. Tsy afaka mifany medisiny mihitsy zany tsika hoe andao ny medisiny tany aloha na ny medisiny andranona fa tena samy tompona andraikitra na zany tenako zay miresaka eto zao a olom-pirenena tsotra dia manana hoe tompona andraikitra amin'ny tsy mipetrahan'ny famarinana tsika rehetra zany hoe mila matsapa tsika fa ny aina tsy fahamarinana no isika tsy nampanjaka ny fahamarinana dia io zany no anaovana anty hoe andao ary avoaka ny marina amin'izao ny na tsy ny tamin'ny taona 80 nisy an'ilay censura ihany e fa amin'izao a mbola misy marina tena sarovana amin'izao ihany atsika zao ka ny teny soratra masina hitatsika ary voasoratra tiany koa zany hoe ny marina no olona afaka atsika. Ny tanjona hoy ny Amidy Lacroix ny amoanany marina rehetra izay tratry ny masotsivana izay tsy afaka nivoaka tamin'ny latsoratra angazety tamin'izany mba ahafahan'ny olom-pirenena tsirairay mandray ny andraikiny amin'ny fampanjakana ny fahamarinana eto Madagasikara. Tamin'ny fotoana ihany koa ny nivoan'ny gazety sy ny fahafenoan'ny gazety iray sy folo taona raha ny fanazavana. Nanatanteraka sy tinina manerana ny tampon-tanana ny fianaratsoa ireto mpampianatra ao amin'ny sampana teknika ireto amin'ny fanairan'izy ireo ny fanjakana amin'ny tsimbola famalinan'ny fitakiana angatany ireto mpampianatra ireto raha ny fanazavana. Saika itovizana avokoa ny olana marary an'ireto mpampianatra teknika manerana ety fianaratsoa tonga nanao ity sy tinina ity. Isan'izany ny fandraisana ho mpampianatra raikitra sy ireo tombontsoa tokony ho raisin'izy ireo. Mangataka fanovana ny fandaharam-pianarana ihany koa ireto mpampianatra ireto indrindra ny fangalana ny mpitantana amin'ny faritra sy ny taleparitra amin'ny faritra mila izany fa mifandona amin'ny mpampianatra hoy ny filohan'ny syndicat S3MF. Recrutement satria recrutement io zany be de be nanay ny suppléant sy ny CD zay raha ny lycée technique Beravina fotsiny jerena 70% ny suppléant sy ny CD 30% fotsiny ny titulaire. Dia ireo CD ireo matetika sy le suppléant matetika tarakarama satria misy fotoananareo hoe 6 mois tsy mandray karama dia raha vao manao grève ireo a dia paralysé mihitsy ny établissement. Ny lycée technique n'ambalavao zao tsisy titulaire mihitsy raha sy improviseur tsy mampianatra anankiray zany hoe fanjakana zany maika be amin'le fanorenana centre de formation professionnelle eran-tanàna fa tsisy mesure d'accompagnement le izy tsy mba jereny hoe iza sy zany mampianatra amin'ireny fa mandray CD sy suppléant daholo zany ny zavatra misy. Donc takinay aloha voalohany indrindra ny fanaovan'ny recrutement ireo CD sy suppléant ireo. Niaraka nanatanteraka sy tiana tamin'ireo mpampianatra teknika tamin'ny herinandro lasa teo ihany koa ny ray aman-drenin'ny mpianatra sy ireo mpianatra mba hanafaingana ny fitakian'ireo mpampianatra fa tsy zakan'izy ireo ny zava-mitranga. Mila mianatra faran'izay haingana ny mpianatra raha ny fanazavana hatrany. Efatra amin'ny taona sivy sy roa arivo no nanatanteraka fitakiana ireto syndikat ny dokotera ireto fianaratsoa ireto nefa mbola maro amin'ireo no mbola tsy voavalin'ny fitoram-panjakana amin'izao fotoana izao. Efa nilazo ny toetrandro izy ireo ny tombontsoa azon'izy ireo indrindra amin'ny resaka indemnité de risque amin'ny filalaovan'izy ireo aretina isan'andro amin'ny fitsaboana sahanin'izy ireo raha ny fanazavana. No mafisin'izy ireo hatrany ny antony tsy mampietsika ny mpitsabo eto amin'ny firenena amin'izao fitakiana syndikaly maro isan-karazany izao. Dia ao anatin'izany ireo indemnité izay voafaritry ny lalàn'ny asa tokony ho an'ny mpitsabo. Indemnité isan-karazany misy karazany maromaro ihany izy ireo. Ao anatin'izany ohatra ny indemnité de risque izay mbola tsy ananan'ny dokotera satria ny risika tsara ho fantatra ihany fa ny risika ny dokotera dia miaina ao anatin'ny aretiny isan'andro isan'andro ary mety ho tratran'izany aretiny zany ary mety hitondran'izany aretiny zany any amin'ny fianakaviana ihany koa azy. Ohatr'izay koa ohatra hoe ny indemnité logement io a zay efa ilozany toetrandro mahitsiny satria 14 000 ariary le indemnité de logement mamenatra ihany le izy be da be zany a ny zavatra tokony ovaina ao anatin'izay karazana indemnité sy droit zay fa efa lany ampy tanteraka le zavatra io amin'izao fotoana izao. Tsy tokony afangaro izy ny fitakiana syndikaly sy ny resaka politika fa lasa mivadika fanonganam-panjakana ny tolona tao eto amin'ny firenena. Tamin'ny fotoana ihany koa no nanaovana ny fanavaozana ny birao izay tantana ny ity syndikany mpitsabo eto amin'ny faritra ity.
Miroborobo amin'izao fotoana izao ny kolontsaina avy any ivelany raha eto Madagasikara. Isika Malagasy nefa anisan'ny manana kolontsaina betsaka sy miavaka indrindra raha amin'ny resaka sotoavo na raha ny fanazavana. Izany no nahatonga ny tafo miavona ny tambazotra ny fokon'olona mitantana ny arena voajanahary manerana ny faritra 2020 sy ny ONG ravitsara eto Madagasikara nanatanteraka lohabary an-dasy teto Fianarantsoa amin'ny fanankalozana traikefa amin'ny fanomezan-danja ny kolontsaina malagasy mba hitondrana tombontsoa iombonana amin'ny fokon'olona any fotony. Ny olagna zany dia ny fisian'ireo atao hoe miroborobo amin'izao fotoana izao ny kolontsaina avy any ivelany raha eto Madagasikara, nefa isika malagasy ihany koa no tena anisan'ny manan-karena zay atao hoe kolontsaina sy soatoavina zay a dia hanomezan-danja zay zany sy hampahafantarana sy hampivelarana zay kolontsaina eto Madagasikara zay zany ny antony nanaovana zao a ary mba hitondra tombontsoa sy tombontsoa iombonana zany ho an'ny fokon'olona dia ifotony zany ary indrindra misy atraikany eto amin'ny firenena zay zany tena antony nanaovana zao a lobarendazy a fifampizarana zao. Taorian'izay tonga nitsidika ny valan-javaboary an-jambalavao ireto tafo miafy manerana Madagasikara ireto hijery ny fomandrasana tany aloha sy ny makasika ny ala. Anisany no tsy dinisy ireo teto an-jany fasana ny entim-paharazana ary ny karazana biby tao an-toerina raha ny fanazavana hatrany. Tsy ampy ny efitrano fianaram-pianatra eto amin'ny toerana misy ny oniversite an'Antsirabe eto tsara tanàna, misy 300 ny mpianatra eto, ka tsy maraka intsony ny fotodrafitrasa. Matetika mihitsy ny mody fotsiny ireo mpianatra rehefa tsy misy trano ianarana, niezaka namaholana trano ireo tompon'andraikitra oniversite. Ka niara-niasa tamin'ny kifama sy ny fokrifa teo amin'ny findramana efitrano ianaran'ireo mpianatra. Manoloan'izany no niezaka nataon'ny mpitantana ny oniversite sy ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika. Dia vita ny fanorenana ity trano fianarana iray eto tsara tanàna ity izay notokanana ny faran'ny herinandro teo. Mahazaka mpianatra 50% ny efitrano vaovao ary afaka hamano olan'ny mpianatra amin'ny ampahany aloha satria na dia eo aza ny fisian'izy ity dia mbola mitohy hatrany ny findramana efitrano ivelan'ny oniversite. Notokanana niaraka tamin'ity efitrano ity ihany koa ny kianja fanaovana fanatanjahantena. Noho tsy fampiny salle ianaran'ny mpianatra dia nanangana mitro zany hoe atafiny isataona isataona zany a ny trano ny fanatanjahantena koa zany tsy maintsy ilain'ny mpianatra dia nanaovana ny fiaraha-miasa ny mpianatra ny ray aman-drenin'ny mpianatra ny mpampianatra sy ny mpandraharaha rehetra eto amin'ny oniversitena Antananarivo. Isan'ny mampitaraina ny mpianatra ihany koa ny fiara fitanterana makeny amin'ny oniversite an'Antsirabe izay hatramin'ny efatr'ora sasany hariva ny farany ka voatera mirava loatra any ireo mpianatra noho izay anton'izay. Tsy nahasakana ireo mpizahantany frantsay tsy hijanona teto Antsirabe hijery ny lalao famarana ny amboara eratanyny taranja baolina kitra 8:30 ny alavirandalana mbola ho alehan'izy ireo. Maro tamin'ireo mpizahantany izotra ianantsimy na iankandrefana no nigadona teto Antsirabe omaly tamin'ny oran'ny lalao famaranana tamin'ny 5:00. Nitady toerana afahana mijery ny lalao avy hatrany ny ankamaroan'izy ireo raha vao nigadona teto Antsirabe raha ny fanazavana. Ny andro moa zany dia avy Antananarivo zany zahay io dia zareo zany maka frantsay dia tsy maintsy hoe mijanona kely eto zany zahay mba manao mijery ny matsy ho any farafarana dia tsy maintsy mijanona eto zahay aloha hijery ny manjara. Fandresena tamin'ny isa efatra noroa no azon'ny frantsay tamin'n'ity lalao ity ka orakoraka sy hafaliana hatrany ny an'ireo mpanohana ny frantsay teto Antsirabe isaky ny misy baolina maty ho an'ny firenen'izy ireo. Na dia teto Madagasikara azy izay ireo mpanohana ny ekipa pirenena frantsay dia niompompo tanteraka tamin'ireo mpilalao an'izy ireo. Afaliana ny nandraisan'izy ireo ny fandresen'ny frantsay teto Antsirabe. Super content, les radios en plus on est tous ensemble donc c'est cool. Et puis on est champions. On est hyper content, très fiers de notre pays, très fiers de l'équipe, des joueurs et de l'ambiance ce soir. Ny taona 8/1978 no nazahoan'ny frantsay farany ny amboara eran-tany teo amin'ny tantara 20 taona teoriana niverina ho azy ireo indray izany.
Ny fantoka tanteraka tamin'ny fisian'ny kolikoly eto amin'ny firenena sy fitantanan'ny mpitondra erevoka entiny ny teny nambarany evekan'ny Tomasina no sady kardinalin'ny Madagasikara nalitran'ny lamesy lehibe izay natao teto Tomasina omaly. Maro ireo olombelona no mbola tsy mazaka ny tena marina hoy ny kardinaly. Tsy tokony atao fitsarambelatsia ny fivavahana ny fitiavana Jesosy Kristy raha nambarany. Mila miova toetsaina amin'ny fampanjakana ny marina ny voaka malagasy ary tokony anompo sy tena tia ny voaka hoentiny ihany koa ny mpitondra eto amintsika raha tena mpivavaka sy tiany Jesosy Kristy, hoatrany kardinaly nandritran'ny fandraisam-pitenena nataony tamin'ny lamesa lehibe teto Tomasina omaly. Raha tsy mifagnaraka amin'izay tenentsika ny zavatra ataontsika dia lasa mpandainga isika, ary zany ry havaka no matetika mahavoatsika hafa ny lazainy vava, hafa ny zavatra atao, dia miaina ao anaty fiatsarambelatsia. Noho izany ilaintsika mianakavy ry havagna ny fibebahana. Raha tsy mibebaka isika dia tsy atanty ny marina. Erahantsika mahita fa saika maneran-tany ny ratsy afitsiko ny fitiavan-tena, fitiavana rena diso tafahoatra, fitiavana voninahitra, anaka tsy mampaninina ny fampiasana hafesen'ny ratsy rehetra mba hazahoana ny tombontsoa manokana, ka tsy mampaninina ohatra vidina ny rariny. Atsika malagasy ny tiako teneniny eto, sao de ho lasa fomba mampanao ny risoriso. Ny afatra tena ampitaina amintsika mianakavy dia ity: tiavintsika marina i Jesosy Kristy. Mba ho kristianina marina izay milaza azy ho kristianina. Raha tiantsika marina Jesosy Kristy dia iova ny fiainantsika, ary tsy mampisalasala ny milaza fa handroso ity Madagasikara ity. Ny totosaina teto amin'ny kianja ny sekoly Stella Maris eto Tomasina omaly alahady ny lamesy lehibe fandraisan'ny kardinaly Son Excellence Eminence Désiré Tsara Hazana taorian' ny fandreniny papa azy ho kardinalin'ny Madagasikara. Mpino marobe avy eto Tomasina sy avy amin'ny faritra maro manerana ny nosy no tonga teto omaly. Teo ihany koa ireo mpitondra fanjakana isan-tokony izay notarihan'ny filoham-pirenena sy ny premier ministra lehiben'ny gouvernement, ary ireo mpanao politika maro sy ireo mpitondra teo aloha, ka anisan'izany Andriamatoa Andry Rajoelina filohan'ny tetezamita teo aloha. Tsy manaiky sy manohitra ny fikasan'ny fanjakana amin'ny antaterahany ireo olona hafa ivelan'ny mpampianatra amin'ny fampandianana ny fampianarana sy fanadinana. Ireo mpampianatra mitokona mivondrana ao anatin'ny sepamanosy eto Tomasina. Takian'izy ireo ihany koa ny fanemorana ny daty antaterahana ny fanadinana satria vonina iverina hiasa sy ampianatra avy hatrany izy ireo raha valian'ny fanjakana ny fangatahana ataon'izy ireo. Ny mpampianatra amin'ny faritra antsinanana izay mijoro etoana dia manambara amintsika mpampianatra manerana nosy fa mitaky ny tombontsoa iombonana, ary ny fampiresahana dia efa tsy fampiresahana tokoa amin'izao fotoana izao, fa tonga dia solution avy hatrany notakin'ny mpampianatra, ary solution mivaingana ary hita maso zay vao ny fitokonanay zay vao mijanona. Manohitra zahay ny fampidirana an-tsekolin'ny mpianatra amin'ny alatsinainy ho terena anao fanadinana antipedagogika ny mpianatra raha ampianarina amin'izany, satria tsy nisy famerenana, tsy nisy inoino. Toy izany koa ny fanadinana. Mintso matoky zahay fa raha azo ny fitakiana dia tsy maintsy aemitra ny fanadinana, fa tsy misy mpianatra ho vonoana. Mpamosavy zaza ny mandroso ny fanadinana amin'izao mpianatra hita fa tsy nianatra firy volana izao. Eto ihany koa izahay dia efa maneho sahady fa tsy miombokevitra mihitsy amin'ny
eritreritry ny ao ambony hoe ny mpianatra eny amin'ny anjery manontolo no ndeha homena ny fampianarana, satria zao zahay dia mahatsapa ary mahafantatra tsara io asanay io, fa zany tety mpampianarana sy tety mpanabeazana zany dia tsy ataotao fahatany akory fa mitakitraikefa. Ka raha toka ny olona zay tsy ampitraikefa nomenao azy, dia zany dia tonga amin'ny atao hoe antipédagogie sahady, tsy mety zany. Zay dia manohitra izany 100 isanjato. Fa raha ohatra kosa valiny ny mpitondra fanjakana ny etaetanay ary tsy misy atakandro, raisinay antanana ny fampianarana. Mbola mitokona rehefa mpianatra eto Tomasina. Nidina andalambe indray rehefa mpianatra izay mitokona ireo teto Tomasina androany. Raha nisaona noho ny afafatesan'ny mpianatra tany Antsoy sy fety nataony tompoandraikitra avy eto Tomasina sy ny fanjakana foibe teto Tomasina, ireo mpampianatra mitokona eto Tomasina tamin'ny sabotsy lasa teo. Nitrangana savorivory indray tao Soranivongo faritra Analanjirofo tamin'ny zoma lasa teo. Nisy andian'olona maromaro avy any amin'ny kômina ny Andapafito, mbola ao anatin'ny distrika ny Soranivongo, saika anafika sy androba ny komisarian'ny polisy tao Soranivongo. Ny fitazoman'ny polisy eto Soranivongo olona roa izay voalaza fa naka vanila tsy mbola masaka ary tsy nazona alalana no niteraka ny savorivoro. Tsy nanaiky ny fisamboran'ny polisy ireo olona ireo ny vahoaka, ka saika amoaka ankeriny ireo olona no tazomin'ny polisy ireo. Taorian'ny fifampiresahana teo amin'ny lehiben'ny distrika sy ny mpitandro ny filaminana tao Soranivongo ary ny solotenan'ireo vahoaka dia nilamina ny atoetra ra ary navositra ny polisy ihany koa ireo olona no tazomina. Tsy nisy kosa ireo olona naratra na fahasimban-javatra nandritra ny savorivory teto Soranivongo ny zoma lasa teo. Zany fomba ny foko atamboka vieto o mananjary nanamarika zany ny zava-misy nandritra ny fiambony mpanjaka tsara manana Edmond vory olona betsaka teto o mananjary indrindra tamin'ny fotoana ny zoma lasa teo nanaovana ny fanotrehana azy sy ny fanoloana ny mpanjaka vaovao isolotoerana azy. Iraha maolo araka zany no mpanjaka vaovao no safidiny fianakaviana tondra ny tranobe ny Andriamasola manomboka izao. Araka ny fomba dia tsy maintsy no entina miodina ny tranobe impito sy eny amin'ny vinany ataovy loma farany ampanjaka milohan'ny anitrehana azy. Tsy misy alahelo araka izany mandritra ifotoana falasana ny mpanjaka io araka ny finoana atamboka rano ny fanazavana. Ny mpanjaka manko zany dia sy teny anina hoe maty fa araka teninao teo miamboho, ka sy misy alahelo. Fa ny finoana tamboka dia ity, raha maty ny mpanjaka dia
l'assainissement des mains, c'est ça. C'est mon tour de dire que nous ne pensons qu'à s'arrêter tout cas, n'engendant tizi. Zanwe, si ne pensons qu'à manquer de air, ou le bel assistage fait vers les nages, c'est-à-dire, ils ont les moyens de faire un temps car avant matin, zania. Et on voit des rachis dans des mantas, une fana, une zaisan, une fana dans bouc. Car si misun y a la elfa, nous en a comme un zaf dia. Manau fi andia na nasus ni amni amni. Ah, c'est chimie carazan. Fasici malai ilzani. Ari ramat ni panzaka dia simshau nan bouc. Si simshau, c'est un fanta de foye famishul. Zaisan met on zé. Tsara levenana ny maty ananamarika ny fabetsany olona tonga nandritra ity fanotrehana nofomangatsika ny ampanjaka ity nisy ho betsaka natao sy ny zavatra tsara laza napetraka ny teto Mananjary hoy ny fianakaviana. Salama alay dimoa mahita sambatra roa zany izy tamin'ny 2017 e 2014 donc raha izay zany aleo anjevilana lazy a de sy maisy manaraka ny fombafomba ny mahatambahoaka zany de nentina tery tambonany tery vous devez pitoyer, amener ça dans la banzine, t'as tant fait pour vous n'ont pas l'âme, il faut lui amener ses amis, des machines, on fait chaque jour des amis, des, une nouvelle tournée fait la cabine, on dit, on fait des bêtises, si car il est un malouche, na, ça va lui venir dans le matin, on fait un, si car il est un drôle, t'es tout malanzaré, marbien nul, il faut tout avoir le mar, zania, t'es dika, on sert un fer à moule tout plat, on dit, on fait ça comme ça. Vahoaka betsaka teto Mananjary moa nanatrika ny fanotrehana sy ny fanaombelomany mpanjaka tsara manana Edmond ity izay naterina tetỳ amin'ny fasandrazan'ny Andovosira. Ny volana marsa ovy zao kosa no mety anandratana ny mpanjaka vaovao izay ny solotoerana azy. Mbola ho rahantsika manontolo amin'ny fandarana pikla eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny zava-nisy rehetra tatỳ Mananjary nandritra ny falasany mpanjaka ity. Mbola ny fambolena nentim-paharazana hatramin'izao ny asa ivelomany anakavy amin-dreny eto amin'ny kômeny Tsarafatra distrikan'ny Mananjary. Ity kômenina ity izay anisan'ny kômenina vao niforona ka mbola mihetsaka mafy amin'ny asa fampandrosoana ho ireo mponina. Nambaran'ireo vehivavy aty an-toerana nefa fa manana didy amin'ny fampandrosoana ny tanàna izy ireo ka antony idiran'izy ireo anatin'ny fikambanana samihafa. Efa maro araka izany ny asa ataon'ireo vehivavy aty an-toerana amin'ny resaka fambolena fa olana goavana amin'ny resaka masomboly izay ilan'izy ireo fanampiana. Fivelomanay vehivavy aty a dia fambolena dia fiompiana nefany a indraindray ny toetrandro aty aminay aty manimba ny volonay indraindray ny zavatra ompianay simbany aretina dia izay zany tena hoe mba ilainay fanampiana raha misy ny afaka manampy anay. Ele voatenin'ny vehivavy namanay teo aloha hoe masomboly mba mena masomboly anay. Anisan'ireo kômenina nananganana ny fikambanam-behivavy VVM na ny vehivavy mivativavy mivoatra aty Tsarafatra itsinjovana ny vehivavy aty an-toerana amin'ny asa fivelomany. Najory ihany koa ny fikambanany lehilahy ny ekipany manajera aza taty an-toerana. Ny lehilahy lohan'ny fianakaviana ka tsara raha mijoro raha ny fanajavana. Fa ny lehilahy koa dia anisany fotozavatra satria tale direkter lohampianakaviana isika koa izany raha ohatra fa nitetitety fikambanana maro ka sy nahita tombosoa de rariny ary raha ohatra fa mba tonga hiaraka aminay a ato amin'ny ekipa manazeray azy ka izany no hitondrana teny fanentagnana amintsika eto hoe aza mandrimandry ireo zalahy aza dia magneky rotona viavy amin'ny asanga fa mba talena traomi andao hiaraka mba holohany isika ka ny viavy ho rotosika magnaraka ho azy eo. Andrainjara amin'ny itsika rehetra ato anatin'ny distrika manomboka izao ny fikambanana. Mbola mitoetra ny kosa ny fananganana ity fikambanana ity amin'ireo kômenina ato anatin'ny distrika amin'izao.